izy amintsika nefa tena mahafantatra ny amin'ny resaka hoe Pâques mba mpanangatanana kely veteto fotsiny azafady. Iza manana calendrier dia ny fanoratra hoe Pâques ao anatin'ny calendrier nge mba tononona azafady. Misy esa dia raisitsika ny Exodus 12. Dia ho an'izay manana baiboly amin'ny teny frantsay dia mba hangataka mba hamaky azy. Taditsika tsara ilay fanoratra an'ilay Pâques teo PAQUES zay ilay ao anatin'ilay calendrier mitovy daholo ny calendrier antsika. Dia ny ao amin'ny Exodus 12 andininy 1:12 dia mba vakiana amin'ny teny frantsay azafady dia tononona re manoratra an'ilay Pâques azafady. Exodus 12 andininy 1:12. Et vous le mangerez ainsi, vos reins seront sains, vous aurez vos souliers à vos pieds et votre bâton à la main, et vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de Yahvé. Les Pâques, PAQUE. Tsy misy S. Zay fananiko natao tamin'ny teny frantsay ilay satria tsy mitovy ny Pâques ao anatin'ny calendrier izay ampiasaintsika amin'izao sy ny Pâques izay lazain'ny ten'Andriamanitra no ankalazain'ny Israely tamin'izany andro izany. Dia jerentsika tsirairay ilay izy, jerentsika aloha voalohany indrindra ilay Pâques tsy misy S dia jerentsika avy eo hoe inona taizany fiandohan'ilay Pâques izay atao amin'ny calendrier izay ataon'ny olona rehetrarehetra amin'izao fotoana izao. Exodus 12 dia manazava ny amin'ny antony nananganan'Andriamanitra ny amin'ny Pâques. Vakiko amin'ny teny gasy ilay izy. Ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy. Ny valahanareo ho voasikiny, ny kapanareo ho eo amin'ny tongotrareo ary ny tehanareo ho eny an-tananareo dia hohaninareo faingana izany fa Pasika an'i Jehovah. Amin'ny teny gasy izy samy Pasika daholy. Pâques dia Pasika fa ny amin'ny teny vahiny izy ilay samy hafa teo. Raha pasahivina kely ny amin'ity tantara ity dia fantatritsika loatra hoe voageja tany amin'ny tany Egypte ny zanak'Israely dia ren'Andriamanitra tany an-danitra ny fitarainany dia nandefa Mosesy izy hamoaka azy tao. Dia tamin'ny fotoana io ny teny Mosesy Andriamanitra hoe amin'izao ozy izy hanafaka anareo dia le nanomboka mivakitsika teo zany le izy hoe akazanak'ondry nareo dia vonoina dia asiana rà mitolagnam-baravarana ny amin'izay Israelita rehetrarehetra fa hamono ny lamatoan'ny Egypta ako na biby na olona. Izay ny tantara. Dia ny zanak'Israely ny lamatoany tamin'izay tsy nisy. Dia le izy tandindona tonga dia azavaiko ny tandindona ny amin'ny famonjena izay ho ataon'i Jesosy Kristy atsika taty aoriana. Hoy ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Hébreu 10 hoe andaovaka itsika vetivety. Hébreu 10 fa ny lalàna izay aliko ny zava-tsy ho avy fa tsy tena fa tsy endrika izany zavatra izany dia tsy mba olona manantona amin'izay fanatitra teriny mandrakariva isa-taona. Ny lalàna ozy dia aloka
Kolosiana toko faharoa andinin'ny faharoambinifolo raha tsy diso na fafitoambinifolo dia miteny hoe fahaliko ny zavatra ho avy ireny fa ny tena dia ao amin'ny Kristy ny fanavotana izay nataon'ny Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Mosesy tamin'ny alalan'ilay hoe nasiana rano tolam-baravarana dia tandindona ny amin'ny famonjen'i Jesosy Kristy izay nanafaka antsika tao anatin'ny fahotana dia avy eo tonga antsika ho olona vaovao izay ny atao hoe Pâques raha dika amin'ny teny dia hoe délivrance fanafahana izany hoe nanafahana ny zanak'Israely tao angejany Egipta tahaka ny hoe nanafahana antsika izao fotoana ao anatin'ny fahotana. Hevitra anankiray ny amin'ny Pâques koa araka ilay lazainy teo dia ny atao hoe fandalovana izany hoe nandalo Andriamanitra amin'ny dikany ato izy miteny ihany hoe nandalo ilay anjely mpandringana fa ilay anjely mpandringana ohatrany hoe sarony ihany fa tena hoe Jehovah Andriamanitra mihitsy ny nandalo nanafaka ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany dia le Pâques tsy misy S amin'ny teny anglais dia ataony hoe pass over na hoe nandalo teo amboniny izay mihitsy ny dikany nandalo teo ambony izany hoe nandalo teo Andriamanitra dia eo amin'ny Exodus ambanimbany toko faharoambinifolo andinin'ny fahaenina amby roapolo faharoambinifolo andinin'ny fahaenina amby roapolo dia vakiko ilay izy ary raha anontany anareo ny zanakareo hoe inona no anton'izao fanompoana ataonareo izao dia ho lazainareo hoe izao dia famonoana ny Pasika Jehovah izay nandalo ny tranon'ny zanak'Israely tany Egipta raha namely ny Egiptianina izy fa namonjy ny tao hatramitsika. Nanomboka tamin'io fotoana io dia natsofoka Andriamanitra tao anatin'ny lalàna seremonialy ny zanak'Israely ny Pâques izany hoe isan'ireo fety izay tsy maintsy tandrovan'ny zanak'Israely. Levitikosy toko fahatelo amby roapolo dia manambara an'izay. Raisika indray ilay Levitikosy aloha. Izany hoe tao aorianany namoahan'Andriamanitra ny zanak'Israely tany Egipta izany dia isan'ny natsofoka tao anatin'ny lalàna ho tandreman'ny zanak'Israely ny Pâques. Dia eo amin'ny andinin'ny Levitikosy toko fahatelo amby roapolo ny andinin'ny fahaefatra dia hozy izy hoe izao no fotoam-pivavahana voatendrin'i Jehovah dia fivoriana masina atsoinareo amin'ny fotoana avy ny andro fahaefatra ambin'ny folo amin'ny volana voalohany rehefa hariva dia Pasika Jehovah dia tsy tohizako intsony izany hoe nanomboka teo amin'ny tao aorianany nanafahana azy tao amin'ny zanak'Israely dia lasa lalàna tsy maintsy ny tandreman'ny zanak'Israely. Mazava be mihitsy ny eto fa ny zanak'Israely no nitandrina ny Pâques tamin'izany tsy ny jentilisa izany hoe raha ohatra ny hoe hoaritsika amin'izao izany dia tsy ny olona rehetrarehetra fa zanak'Israely ihany. Ary raha tsy diso ary any ambanimbany any amin'ilay Levitikosy ihany fa ho an'izay te handalina dia afaka mamaky tsy Levitikosy fa Exodus afaka mandany ambany hoe olona ohatra ny ahoana ny afaka manao an'ilay Pâques dia miteny mihitsy izy hoe izay voafora ihany raha ohatra hozy izy ka ny andevonareo na ny ohatra ny hoe ny vidiana taty ivelany te hanao ny Pâques dia tsy maintsy forana. Tsindriana tsara mihitsy izany hoe tsy ny olona rehetrarehetra tamin'izany no afaka manao an'ilay Pâques fa izay zanak'Israely ihany ary raha tsy zanak'Israely dia ny forana. Dia ny fomba nankalazana ilay Pâques nanomboka tamin'ny telo hoe mitondra anana mangidy dia ho an'izay tsy manana ondry saotra izany dia chevreau dia anamangidy dia mofo tsisy masirasira izany hoe nisy fombafomba dia reny rehetrarehetra reny tandindona daholo. Jesosy Kristy le mofo dia Jesosy Kristy koa le zanak'ondry resana izany hoe tandindona daholo le izy. Faraka ilay fanlazaina teo hoe noho ny tonga amin'izay Jesosy nanatanteraka an'le fanatitra dia tapitra teo ny Pâques. Dia hoe aliko ny zavatra ho avy ireny fa ny tena dia
ao amin'ny Kristy. Dia fanazavako foana matetika rehefa mizarany amin'ny paka hoe ohatran'ilay hoe nisy mpisakaizana anankiroa dia nandeha nanontany tany lavitra izy dia nametraka sary izy hoe mba fahatsiarovana an'ilay olon-tiny. Dia rehefa tonga ilay olon-tiny dia apetraka amin'izay ilay sary fa tsy hoe efa tonga ilay olon-tiny dia mbola sary ihany no tazominy. Dia ohatran'izay mihitsy ntsika hoe rehefa tonga Jesosy dia tsy ilay tandindona ntsony sy verina any Egypta ntsony tsika na any Israely dia hanao an'ilay paka fa Jesosy no paka antsika. Korintiana toko voalohany andininy fahadimy. Korintiana toko voalohany. Korintiana voalohany toko fahadimy andininy fahafito dia manambara hoe Kristy paska ho antsika hiditra amin'izay rehefa avy eo. Fa tsara antsika zany hoe inona marina ilay paka lazan'ny Baiboly ilay tsy misy S dia ohatrany ahoana ny fomba nanaovana azy tamin'izany, inona ny tena heviny marina dia tokony manao an'izany ve tsika amin'izao. Ny Israely amin'izao na ny Jiosy dia mbola manao paka satria zareo mbola misy voaly dia izy mbola tsy nafantatra hoe efa tena tonga ilay zanak'ondry, efa tonga ilay zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotana izao tontolo izao, fa izy mbola mijanona ao amin'ilay lalàna foana. Zay dia hidirantsika amin'izay ilay paka misy S. Hatreto aloha zany dia hitantsika hoe tsy mitovy ilay izy tahaka ny krismasy izay noforonin'ny katolika dia ohatran'izay ihany koa ny amoronany an'ny paka misy S dia mbola ny katolika ihany nanao azy. Ny paka misy S indray raha adika amin'ny teny anglais satria ny teny anglais no nakany zareo azy. Io paka misy S io dia ny hoe Easter, EASTER. Fa ny paka ara-baiboly dia Passover. Raha tsy mampanina hoe engavy kely ny dokotera amaky an'ilay Exodosy amin'ny teny anglais nge azafady vetivety. Tiako hitanareo mba hisy pirofo tsara ilay izy fa tsy ohatrany hoe tonotonona fotsiny fa manafaka atsika ilay izy. Azafady indrindra. Exodosy toko 12 misy an'ilay hoe Paska an'i Jehova teo. It is the Lord's Passover. Passover. Amin'ny teny anglais izy tena hoe Passover mihitsy dia nefa raha mahitsika eny amin'ny vitrina saotra izany eny dia nitiratany olona hoe Happy Easter. Le EASTER. Ny Easter dia avy amin'ny teny babiloniana hoe Ishtar. Ny Ishtar dia tsy iza fa Astarte, andriamambibavin'ny babiloniana. Ny babiloniana izy Astarte, ny amin'ny sidoniana izy Istre. Amin'ny teny allemand izy eo, za tsy mahay mamaky teny allemand fa western, izany hoe dikany fotsiny dia andriamambibavin'ny babiloniana. Dia natsofoky ny katolika romanina tao aorianan'ny concile de Nicée, ilay fivoriana izay nanomboka nanakambanan'ny zany nisy taona tamin'izay efa nizarany momba ny Babilôna izay hoe nisy fivoriana tamin'izany dia nakambana ny fiangonana sy ny fanjakana dia hoe manomboka izao dia reto ny fety tsy maintsy tandremana. Dia natsofoka tao ny krismasy dia natsofoka tao ny Pâques avec S ilay hoe Easter. Nisy noty kely raisiko mihitsy nijereko tamin'ny internet dia vakiko adikako kely amin'ny teny gasy an'y anan'ny katolika tsy inona ilay izy ohatrany hoe noty kely katolika dia nalaiko mihitsy ilay izy dia tiako izany hoe adikako kely amin'ny teny gasy izy fa tena tiako hazava ao anatintsika fa tsika manko sy rehetra tonga dia hoe izay tsy manao Pâques dia hozy izy ny olona hoe olona fety kristiana izany tsanganan Jesosy tamin'ny maty izany fa mba fantatrao hoe inona ny tena dikan'ilay Pâques kalazain'ny olona. Dia izao no lazainy ny source an'ilay izy dia hoe The New Catholic Encyclopédie, izany hoe encyclopédie katolika dia izao no lazainy. Tany ny andriamambibavin'ny printemps, eto amintsika tsy printemps fa ny printemps dia lelanelana ny fahavaratra sy ny ririnina any ivelany. Izany hoe
misy ndririnina zao efa ho tapitra any andafy any États-Unis zany dia hiditra ao anatin'ny fahavaratra izy dia izy tsy tonga dia fahavaratra fa ny manelanelana an'izay zany misy ohatrany somary ohatrany hoe andro tsaratsara kokoa fa tsy dia tena mbola le fahavaratra dia ny tany Babilona zany andriamambaviny dia Istar ny anarany le lazaiko teo hoe Astarté dia natao izy hitovy ny planeta Vénus satria mifoa alohan'ny masoandro izy ary matory ao amin'ny masoandro dia tia fahazavana izy raha hazavaina ozy izy dia Vénus dia andriamanitry ny masoandro. Tany a Fénicia dia natsoina izy hoe Astarté, tany a Grika dia natsoina izy hoe Eostre izany hoe aurore, ary tany Allemagne dia natsoina izy hoe Ostara Osta na hoe atsinanana moa ny Esta. Reo anaran'ireo izy idirany jiosy na ny kristianina fa Tlisy. Ny avril dia atsoina amin'ny teny hoe Eustormonate amin'ny anaran'ny andriamambavy zay akalazaina amin'ity volany ity avril zany na mai, avril na mars. Izay no natonga ny anarana hoe Easter amin'ny teny anglisy na hoe Western le nazavaiko teo amin'ny teny allemand. Izy le mpanao noty hoe ny fototr'ireo karazana fetireo dia nakambana hoe fitsanganan ary ny ekena hoe Pâques kanefa dia andriamambavy ny printemps na le saison le niteneniko teo. Izay no natonga hoe Easter dia ambany izy mbola miteny hoe reo karazana fety dia hita tany amin'ny Gentlis tamin'izany fotoana izany ary lasa nampidirina tao amin'ny fiangonana kristianina. Ho an'izay manao fikaroana dia afaka mijery tsotra fotsiny ianao amin'ny internet hoe origine amin'ny Pâques dia izay no lazaiko izay. Tsisy idirany any maha kristianina antsika mihitsiny ny Pâques izay ankalazainy izao tontolo izao le misiès. Izay no mampatonga an'le hoe misy atody dia misy bitro kely dia misy chocolat nefa ny tsisy idirany. Tsoroko vetivety fotsiny hoe inona moa mampatonga an'le hoe maninona zany ny katolika sy ny babiloniana nanakambana an'le izy dia natao ohatrany hoe fitsanganana amin'ny maty. Ny fivavahana tany Egypte sy tany Babilona dia izao mieritreritra izy hoe rehefa ririnina dia matimaty daholo ny zavatra rehetrarehetra dia rehefa ho avy ny printemps na ny hoe tsy hitako izay andikana azy amin'ny printemps fa tena azafady rehefa ho avy ny printemps dia lohataona dia misymbole ny fahavelomana indray zay ohatrany hoe fahaterahana indray ohatrany hoe rehefa tonga zany tapitra le ririnina maizina be sa ohatran'izany iny dia misy fahaterahana indray dia izay zany ny fomba finoany zareo tany Assyrie dia izao ny fombafomba fivavahan'zareo hoe nisy an'izany andriamanitra ny zareo zany hoe Iatis sy Adonis. Adonis zany vadiny Iatis dia hoe maty izy maty tany am-pihazana dia nitomany mafy le Iatis dia velona indray izy avy eo noho ny amin'ny ranomasony dia lasa nankalaza an'le fitsanganan'le andriamambavy le hoe Iatis izy. Izay ny tany Assyrie dia mbola nisy koa taty Asia Minora izany hoe misy an'le hoe Sibes sy Yatel lazaina ihany koa zany reo fa andriamanitry ny zareo Asia Minora dia ohatran'izay ihany koa hoe nandeha nihaza tany an-tsaha dia maty ny sanglier dia avy eo zareo nitsangana indray le ray satria tian'le andriamambavy loatra dia nitsangana dia makalaza an'le fitsanganany tamin'ny maty. Dia izay no natonga ny katolika natsofoka dia mody natao hoe fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty nefa Jesosy tsy niteny mihitsy hoe akalazao ny fitsanganako amin'ny maty fa niteny kosa izy hoe ny amin'ny resaka fandraisana latabatra azavaiko rehefa avy eo. Dia
efa fantatritsika ohatra ny ahoana ny ataon'ny olona rehefa paka mividy chocolat dia ohatrohatran'izany dia kanefa ny 2 arivo taona talohan'ny nisian'ny fivavahana kristianina arany dia 2 arivo taona talohan'ny nisian'ny fivavahana kristianina dia ny kaldeana zany na hoe ny babiloniana dia efa nakalaza ny resaka ny le paka le nazavaiko teo io fa nakalazan'izany izy ary tsisy idirany amin'i Jesosy mihitsy le izy fa natambatra fotsiny dia mody natao hoe fety kristianina dia tsika tsy mahalala fa dia mividy chocolat dia manao atody dia asiana sotran'izany nefa ny tsisy idirany mihitsy ary ao ambadika izay ny tena loza dia hoe makalaza ny andriamambavy ny babiloniana le hoe Istara na le hoe Astarte ny amin'ny Istara rany dia hoe vadiny Tamuz Ezekela 9 malahelo misy Andriamanitra ny amin'ny ataon'ny zanak'Israely tamin'izany Ezekela 9 jerentsika vetivety Ezekela 9 dia netiny ho eo anoloan'ny vavadiny tranon'ny Jehova izy izay manatrika ny avaratra aho ary indreo nisy vehivavy nipetraka teo dia nitomany an'ny Tamuz izy amin'ny teny gasy fa amin'ny teny vahiny izy hoe Tamuz dia araky ny angano Egyptiana sy Babiloniana dia Tamuz dia vadiny Astarte le andriamambavy zany dia zay ny tena ankalazain'ny olona amin'izao fotoana izao le lazaina fa hoe paka misy S dia ny resaka hoe atody sy le bitro efa fomba fataony zareo tamin'izany araky le niteneniko teo hoe hitanareo ohatry ny hoe mieritreritra zany izy hoe misy fahafatesana dia aveo misy fisanganana dia amin'izareo na ny sinoa na ny any Eropa ary amin'izao ny resaka atody zany ohatry ny hoe resaka fahaterahana fécondité ohatry ny hoe resaka zay ohatry ny hoe misy fahaterahana indray dia zay ny dikan'le atody tsy idiran'i Jesosy mihitsy zany le izy dia efa fomban'zareo any asiana kisarisary satria ohatry ny hoe fanolotra famezana dia ohatry ny hoe porte bonheur mitondra fahasambarana zay ny finoan'ondry zareo fa kiko kely ihany le noty misy noty kely nanaiko amin'izay momban'le atody fa le bitro indray ny hitako ka satria misy bitro le izy fakiko ihany zany le lièvre moa bitro zao ny lazainy ny bitro dia symbole ny fahavokarana tany Egypta izay nitehirizina taty aoriana dia ny soloina bitro ny bitro izay ankalazaina mipaka dia nisy ny fiandohany tamin'ny fiheverana ho fahavokaran'ny gentilisa tamin'izany fotoana izany ny bitro ho amin'ny paka dia tsy hita mihitsy tao anatin'ny fomba fivavahana kanefa dia natsofoka sady manana ny lanjany tamin'ny fankalazana ny Paska amin'izao fotoana izao manerana ny tany sy ny firenena rehetra encyclopédie de religion le izy zany tena mazava be le izy tsy hoe faly anoritoroka fotsiny hoe tsy manao an'izao zay na manao an'izao zay fa misy fanazavana ary Andriamanitra namay antsika ny internet ahafahantsika hoe manao fikarohana zany anaporofonana izay manohatra fa ny tena fosotra dia ny katolika ny système katolika mihitsy satria izy napiditra an'le izy ho ao anatin'ny karazana fivavahana hoe fety zany fety fa izy tena hoe fety ny gentilisa mihitsiny tsisy idirantsika mihitsiny zay mampa tonga le niteneniko teo hoe joyeuse Pâques dia misy esa le izy dia ahoana ary ny takian'Andriamanitra amintsika ny amin'ny resaka Pâques raha hoe zay ny tsy izy amin'le izy le Korintiana voalohany toko 5:7 le milaza hoe
esorony masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo araka izay mahamisy araka izay tsy mahamisy masirasira anareo fa voavony Kristy Paska ho atsika ka dia aoka isika hanao andro firaviravona sy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira ny lolopo sy ny faharatsiana fa amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiova-po sy ny fahamarinana. Inona ary izany no tokony atao amin'izao fotoana izao? Efa voalazako teo hoe tsy handeha hanao ny pakan'ny Egypte, pakan'ny Israelita ny Israely tsontsika satria efa vitan'i Jesosy, Jesosy mipaska atsika dia tsy mila manao an'ilay paka tamin'izany tsontsika. Satsika tsy jiosy fa tsika malagasy pony lanitra fa ny jiosy natokana anao mipaka. Zavatra takian Jesosy amintsika dia izao araka ilay lazainy teo hoe mahatsiaro ny fitsanganan Jesosy, tsy ny fitsanganan Jesosy tamaty fa ny sorona nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Nisy taony Jauna ilay nahitan'i Jesosy dia ilay niteny izy hoe ity hozy izy ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana izao tontolo izao. Talohan'izy hoe hanao le sorona iny dia avy eo Jesosy niteny tamin'ny mpianatra tao amin'ny Luka 2:20 any amin'ny andiny 4:20 andra tsy isao hoe andao vakitsika ohatrany tsy mety raha 2:20 andiny 4:20 ary noho ny tonga ny fotoana dia nipetraka inana izy mba ny apôstôly ary hoy izy taminy naniry koa raha naniry aho niara-mihinana ity paska ity aminareo dia tsy mbola nijaly aho fa lazaiko aminareo fa tsy mba hinana izany intsony aho amin'ny mandra-pahatanterahana izany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary nandraika apoka izy dia nisaotra ka nanao hoe raiso ity ka zara ao aminareo fa lazaiko aminareo fa hatramin'izao dia tsy hisotro ny vokatry ny voaloboka intsony aho mandra-pahatonga ny fanjakan'Andriamanitra. Ary nandray mofo izy ary rehefa nisaotra dia novakiny ka natolony izany sady nanontany izy sady nataony hoe ity ny tenako izay omenanareo izao no ataovinareo fahatsiarovana. Araka izany koa ny kapoaka rehefa vita ny sakafo dia ity kapoaka ity ny fanekena vaovao amin'ny rako izay ahidina ho anareo. Izao no tiany Jesosy nilazaina tamin'io talohany nanomboana anazy teo amin'ny hazo fijaliana io dia hozy izy hoe tsy mba hinana antsika hozy izy mandra-pahatanterahany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fahatanterahany tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tsotra ny atonany teo amin'ny hazo fijaliana dia nandasahany rany dia tena tanteraka ilay sorona izay nataony dia tsy misy tsony izay nampatonga ilay tsy misy an'ilay fanatitra atao sy ny sisa tsony tsy misy tsony fa fahatsiarovana any amin'ny Matthieu any angambany izy fa tsy tadidiko le verset miteny izy io ilay hoe naoviana ianareo no misotro dia ataovy izao fahatsiarovana. Izany hoe taty aoriana izany ilay paska dia lasa fahatsiarovana ferahana amin'ny sakafo dia misy an'ilay symbole le divay na jus de raisin dia misy an'ilay mofo tsy voatery iny hoe mofo ary le any katolika le boribory le eukaristiny tsy izay mihitsiny tsy dia tena haiko loatra manazava azy fa ny katolika manao an'le hoe le boribory iny sy le rano iny dia hoe ino mihitsy hono Jesosy le substitution izay filazany anazy nefa ny tena tsy izay mihitsiny satria tsy Jesosy mihitsy iny fahatsiarovana ny teneny iny boribory ohatriny iny mbola Andriamanitra masoandro iny mbola zavaintsika manaraka ihany koa fa tsisy idiran'izany mihitsiny fa ny fandraisana fanasan'ny tompo no fahatsiarovantsika ny paka. Izany hoe rehefa misakafo sakafo mihitsy ilay izy any amin'ilay Korintiana le 4 Paul le miteny an'ilay 11 le izay mahita ilay izy le miteny an'ilay hoe tsy mifampiandry nareo rehefa misakafo fa ny sasany mihinana ny sasany efa mamo. Izany hoe raha ohatra izany ianao ka hoe te hatsiaro tsy hoe raha ohatra fa didina petraka ny tompo ilay izy hoe ho fahatsiarovana azy dia rehefa misakafo samy efa nandray ny tompo dia manisy ny divay na ny ranom-boaloboka dia ilay mofo
fahatserovana ny amin'ny rana latsaka Jesosy ho famonjenanao sy ny amin'ny tenany izay nivakiana hitondra fanasitrananao atsika izay ny tena paka dia tsika tsy voatery hoe dia hanaja andro sotran'izany tsy izay ilay izy fa fahatserovana io nataony io dia afaka manao foana ianao isaky ny te-hatsiaro isaky ny tarihan'ny fanamasina ao anatin'ny fahatserovana fa tsy tia ilay fety hoe misy herinandro masina sotran'izany tao anatin'ilay anany adinkely nareo ny katolika manao karemy fa le lazaiko teo le hoe le tamoza sy le astarte ny fomba fivavahana zany tamin'izany fotoana izany misy hoe mitomany le anankiray mitomany izy dia mijeune ry zareo mba hitsanganan'le andriamambavy amin'ny fahafatesana izay mampatonga ny katolika manao karemy ao anatin'ny 7 andro dia atsofoka fotsiny le izy dia mody hoe misy karemy fa ao mbadika zany izay mampatonga ny any amin'ny apokalipsia dia tena miteny mihitsy ny mpanoratra hoe Babilôna ozy izy tena reny ny fitsangajangana satria akambany ao daholo ny atoko-pivavahana rehetrarehetra ny Egyptiana ny Babilôniana dia izay mampatonga ny tamin'ny alalan'i Jeremia Jehovah-Andriamanitra tena nikikika mihitsy hoe aza manaraka amin'ny fanaony jentilisy satria izy manan'Andriamanitra be dia dia mifangaroaro amin'izay zavatra tiany atao rehetrarehetra dia mody natsofoka fotsiny le izy dia natao hoe kristianina ny olona mantsy amin'izao hitanareo vao miteny hoe kristianina dia mame endrika ny kristiana voalohany dia ny katolika azonareo dia nefa nizy mihitsy ny tena fototry ny fitsangajangana sy ireo zavatra marobe izay ny tany ireo zany tsy hoe fanaratsiana tsy hoe tsy tia izay ny tenako teo tena voalazany tena Andriamanitra hoe hosaziana mafy izy fa tsika taty ariana manaraka fa ny protestant kisaka kely fotsiny dia avy eo nikisaka ny evangelika dia mitohy manaja le rituel le fombafomba foana ihany dia atao ihany dia any am-piangonana dia asiana tody dia ohatr'izay ihany nefa mila miverina any amin'ny origine mihitsy tsika ny andohany hoe fa maninona malahelo ny Andriamanitra tsika zany metratra hoe manao paka nefa ny andriamambaviny babiloniana ny atao amin'le paka izay fotsiny izany tsisy ahina fa izay tsotra fotsiny dia manao rehetrarehetra tsika dia avy eo dia ohatrany dia afery eo vitalisina dia ohatrany hoe malaheloelo tsisy inona dia ny katolika ny namorona an'le hoe asiana herinandro masina dia asiana mody mangina kely dia asiana zao fombafomba fotsiny ihany reny fa tsisy hidirany tsy nitaky an'izany mihitsy ny Jesosy raha mbola hiditra raha ny Jesosy tsy nitsangana tamin'ny matylady zany tsy nitsangana tamin'ny matylady izy fa za moa tsy hanao mahiolona hiadindray matylaroby moa Jesosy tsy miditra amin'izany tsika fa tsy zany zava-dehibe fa Jesosy efa nitsangana efa ny an-danitra dia efa mahatsiaro anazy tsika amin'ny sainte-seine na ny fandraisana fanasan'ny tompo fa nanavatra foana fotsiny Paoly hoe mila mandiny tena rehefa mandray ny fanasan'ny tompo fa sao dia misotro fanameloana ao atsika dia ho an'i Jesosy ny voninahitra mino fa mazavazava ihany ilay izy dia fanamasina tena mbola anampy atsika ao anatsika koa zany tsy hoe andeha hanaraka efa fotsiny fa jerena rehefa mivoaka tao Babilôna ihany tsika dia mivoaka hatramin'ny farany mihitsy fa tsy hoe misy tazomintsika hoe rehefa tsy ampy fety kely tsika na ohatr'izany dia ataontsika ihany ilay izy fa rehefa mivoaka tsika dia tena mivoaka tanteraka dia rehefa le manao misy mantsy ilay any ampiasandre le mivoalo fa manao herinandro masina dia ianao miravaha amin'lera firavana fa tsy hoe faly ravaloha ianao dia mivoaka ianao manao herinandro masina nefa ianao tsy manao akory fa mandainga izany fa satria ianao efa tsy manao an'ilay izy dia tsy manao ianao ny lera rehetrarehetra dia masahi mijoro fa tsy Jesosy tsy nitaky ianao mihitsy hoe manaova-paka fa araka ilay lazainy teo hoe tsisy masirasira dia tena hoe amin'ny fahadiovam-po fahamasinana ny tahotra an'Andriamanitra dia izay amen